Amen. Miarabantsika rehetra ry havana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo, ary dia ame voninahitra n'Andriamanitra isika amin'izao fotoana izao, ho ampitombona amintsika mandrakariva ny fiadanana sy ny fahasoavana avy amin'Andriamanitra iray, Jesosy Kristy Tompo, ary ny firaisana amin'ny fanahy masina ho amintsika mandrakariva. Araka ny namboara tamin'ny faraparan'ny taona dia efa namboara tamintsika zany fa manomboka izao dia misy fiovana nasain'ny Tompo, nasain'ny fanahy masina atao, ka hatramin'izay nandritra ny 2 taona teo eo, tao anatin'ny confinement moa zany indrindra izay nananganan'ny Tompo amin'izao fiaraha-mivavaka izao, vondrom-bavaka mihaja Andriamanitra, dia natao azony heverina angamba natao hoe niafina, fa izay ny sitrapon'ny Tompo hoe izay no nandaminana azy. Fa manomboka amin'izao taona vaovao izao dia iraka mitohy ny iraka sy ny sitrapon'Andriamanitra, ka nasainy iseho mivantana tahaka izao zany izahay mianadamu zany tompony andraikitra voalohany amin'izao fiaraha-mivavaka izao, iseho ho hitantsika ka dia miarabantsika rehetra ny tompony ho amintsika tsiraray avy, ary zany dia voninahitr'Andriamanitra irery ihany. Alohany hanomezantsika ny zavatra rehetra dia mbola hivavaka tsika metraka izany, ary hivavaka tsika tompoko. Ry Andriamanitra ranay, ry tompony tompo sy mpanjakan'ny mpanjaka, ry Andriamanitra masina sy avy indrindra, deranao mankalaza amin'ny voninahitra anao zay, satria ianao no Andriamanitray, ianao ny tomponay sy mpanjakanay, tsy misy Andriamanitra tahaka anao ary tsisy Andriamanitra azo arina aminao, fa ianao no nahary ny lanitra sy ny tany, ary ny teninao no nanorenanao izao rehetra izao. Ka dia mankalaza anao zay Tompo amin'ny fandaminanao rehetra, amin'ny fitantananao anay, misaotranao amin'ny tanjaka, hery, fahasalamana, misaotranao ny amin'ny fanainao masina maniraka, misaotra satria ianao no miasa aminay, ianao ny tompony asa, izay dia fitaovana fotsiny ihany. Ka dia masiny izao asa izao hamarino, ary indrindra mamindra fo, ianao mindra fo amin'ny fahotana rehetra, amin'ny tsy fantanterahana, satria araka ny teninao fa raha vao miratra ny masoandro dia ratsy foana amin'ny sainanay olombelona. Ka dio izay Tompo, sasao hafa keliko amin'ny rahan'i Jesosy Kristy, ary diovy afa-pahotana, dia apetraka aminao izao fotoana izao, aoka tsisy ambara afa-tsy ny sitraponao irery ihany, aoka tsisy hoen'ny olona koa afa-tsy ny feonao, dia mitenena Tompo araka ny fombanao fa voninkaino izay, amin'ny anaranao Jesosy Kristy avy any Nazareta nanaovana izany vavaka izany. Alleluia, amen. Amen. Dia manohy ny resaka efa natomboka teo moa zany, tsara ihany hoe mifankafantatra kely sika. Za moa zany dia Eric Arsan Ramiansoa, araka ny zany anarany zany dia fantatsika fa gasy, malagasy ray, malagasy reny. Ka dia tia Belgique, tia faritra tia manodidina Bruxelles aty zany misy anahako. Zay no misy anahy fa elaela ihany ny tonga taty, tsy hanao lava resaka zany ny amin'izay hoe inona ny antony natongavana, fa amin'ilay tonga dia fa antso, ny antso nataon'ny Tompo no ataontsika mitohy. Betsaka ny tantara izay efa niainana zany, indrindra hatramin'ny mbola fahazazana, hoe niaina tao anatin'ny fiainana kristianina, nitaizana tao anatin'ny atonga man fa tsy mamenatra zany, taizana tamin'ny fiangonana, satria izay nisy tany Madagasikara mbola kely, dia nitaizana amin'ny fiangonana FJKM, dia avy eo noho ny ray aman-dreny izay nifototra tamin'ny finoana tany atsimo zany, fantatsika tsara fa tamin'izany fotoana izany ny any atsimo dia ny finoana loteranina ny tena betsaka ny fiangonana. Ka dia noho ny tonga ny fahatandroana 15 taona teo alohan'ny andeha anatra tany amin'ny lycée, dia hoe mila atao confirmation, mpandray fanasan'ny Tompo, dia natao fandraisana fanasan'ny Tompo zany tany amin'ny fiangonana loteranina ny tena natao anatin'izany, ary dia mbola teo ihany koa amin'ny fahatandroana araka izany teneniko izay, dia variana na dia teo ary zany hoe fandraisana fanasan'ny Tompo amin'ny fomba ara-piangonana izay, dia natsoin'ny Tompo ihany koa
na gaga fa niantso foana ny tompo satria fa nitaizana tao anatin'izany dia natsony ho isany hoe mpiomana ho mpiandry dia niasa tamin'izany ary indrindra dia amin'ny asa fitoriana ny filazantsara arakira sy amin'ny fitoriana eraky ny Madagasikara eraky ny ambanivohitra Antananarivo iny zany dia tany no ny raha ny tompo anao fitoriana amin'ny asa fanafahana tamin'ny fomba amin'izay ny antsony tompo izay marapatonga nalefany aty ampitan-dranomasina aty zany ahafahana manohy ny asa eo amin'ny sehatry ny asa fitoriana izay fa ny antsony tompo fa ankehitriny ny tiana lazaina zany dia ny izay apetraky ny tompo ankehitriny dia amin'izao asa sehatra vaovao zao ny hoe vondrombavaka mihaja Andriamanitra eo amin'le hajan'Andriamanitra zay zany tiana seho ankehitriny sanatria tsy hoe tsy niady izy hatramin'izay fa tena tiana seho ankehitriny inony zany atao hoe hajan'Andriamanitra zany hoe Andriamanitra miady izy raha ray aho ozy izy aiza zay hajako raha tompo aiza zay tahotra ka zay mahatompo sy Andriamanitra mpamonjy tsy mijanona fotsiny tsika amin'izao fotoana moa zany efa toriana matetika fantatry ny kristianina maro fa le Andriamanitra le Jesosy Kristy izay toriana dia ny Jesosy Kristy mpamonjy fa izy io koa dia tompo dia tompo izy io ka mila ajaina mila ankatoavina koa zany dia raha mieny moa zany tsika nandritsy ny 2 taona teo zany ny fampianarana izay hitantsika any amin'ny vidéo any sarina baiboly ahafahan'ny anarana moa zany tsy niova amin'ny vondrombavaka mihaja Andriamanitra dia efa misy fampianarana betsaka tany ny amin'izay mahatompo sy mpamonjy an Jesosy Kristy zay dia mandroso isika satria ny tiany tompo azavaina fohy androany tondram-bavaka zany hoe inona no tenin'Andriamanitra ifamizarana androany raha amin'izao fanombohana ny miseho sary zay moa zany izy masadaikatra ihany amin'ny ankapobeny rehefa miseho sary ohatr'izao fa fantatsika angambany maro ny rahalahy maro ny anabavy izay efa natsony tompo hiasa sy hitory ny fahamarinana sy fahamasinana zay zany tena antsony tompo koa hotoriana amin'ny olona ny tena atao hoe inona natao hoe fahamasinana inona atao hoe fahamarinana tao anatin'ny fahatandroana tao anatin'izany fanarahana ny tompo zany teo aloha dia tena manao asa mahazoto mihitsy manao asa fa angambany maro amintsika raha mahita amin'izao ianao mety miteny hoe fantatray le rahalahy io fantatray ny zavatra nataony fa na dia tao anatin'ny fanompoana ary dia eo ianao zany mety hoe Andriamanitra mamindra fo ihany dia atao ihany ny fanotoana sy ny faharatsiana rehetra fa rehefa tena tonga aminao le tena antso sy ny fanovan'ny fanahy hitory ny fahamasina sy fahamarinana dia mijoro ianao zany dia milaza zay ny anton'izao fijoroana fitony vavimbelona mety mbola hitozy ny ariana any satria betsaka moa zany ny efa fiasan'ny tompo famanginy ny fanahy masina ny amin'ny resaka ohatra fotsiny hoe amin'ny resaka famoronan-kira men'ny tompo fanahy masina rehefa mamoron-kira taloha nisy groupe izay nafahany anira dia tena mandritry ny alina na mandritry ny atoandro dia tonga ao anatin'ny sainao misy hira sy feokira izay apetraky ny tompo fotsiny amin'izao maro mba tonga anazy mivoaka any amin'ny studio betsaka moa zany ny hira mivoaka eo efa hoaseho amintsika ihany fa mba tsy halavan'ny resaka moa zany araky ny teo dia irositsika amin'ny ten'Andriamanitra ahafahantsika manorona ihany koa zao fionana mivantana voalohany zao ka dia voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany ny ten'Andriamanitra raisitsika dia ao amin'ny asan'ny apôstôly 7 ny asan'ny apôstôly 7 manomboka amin'ny 2:20 ka hatramin'ny 9:30 ny asan'ny apôstôly 7 manomboka amin'ny 2:20 ka hatramin'ny 9:30 dia ao anatin'izany fanazavana amin'izany ten'Andriamanitra zany no ahafahantsika ihany koa mety tenenan'ny tompo ny amin'ny sitrapony mandroso amin'izany hoe fijona vavimbelona amin'ny nanirahany amin'izao asa zao bakina aminaran'i Jesosy ary Paoly nitsangana teo afovoan'ny aéropage ka nanao hoe
ry lehilahy atenianina. Hitako fa amin'ny zavatra rehetra dia fatra-pivavaka amin'ny Andriamanitra reo indrindra ianareo. Fa raha nandeha aho ka nandinika izay zavatra ivavahanareo dia nahita alitara anankiray misy izao soratra izao: ho an'izay Andriamanitra tsy fantatra, koa izay ivavahanareo kanefa tsy fantatrareo, dia izany no toriako aminareo. Dia Andriamanitra izay nanao izao tontolo izao sy ny eo amin'ny rehetra. Izy no tompon'ny lanitra sy ny tany, ka tsy mba mitoetra ao anaty tempoly natao tanana, sady tsy mba tompon'ny tanan'olona toy ny mila zavatra, fa izy ihany no manome izao rehetra izao aina sy fofinaina ary ny zavatra rehetra, ary ny firenena rehetra avy amin'ny iray ihany dia namponeniny ambonin'ny tany rehetra, ary efa notendreny ny fotoan'andro sy ny faritry ny fonenany, mba hitady an'Andriamanitra izy raha tahiny ahatsapa ka hahita azy, kanefa tsy mba lavitra antsika rehetra izy, fa izy no velomantsika sy hietsehantsika ary hiainantsika, araka ny nataon'ny mpanao tononkira sasany teo aminareo hoe fa terany koa isika. Ary satria terak'Andriamanitra isika dia tsy mety raha ny fomba n'Andriamanitra no ataontsika ho tahaka ny volamena na volafotsy na vaty voasoratry ny fahaizana aman-tsain'ny olombelona. Ary Andriamanitra tsy nijery ny androny tsy fahalalana, fa ankehitriny izy mandidy ny olona rehetra amin'izao tontolo izao hibebaka, satria izy efa nanendry andro iray izay hitsarany izao tontolo izao amin'ny fahamarinana amin'ny alalan'ny lehilahy iray voatendriny, koa efa nanome vavolombelona ampin'ny olona rehetra izany izy tamin'ny nananganany azy tamin'ny maty. Amen. Janontsika eo zany ny tenin'Andriamanitra izay fampaherezantsika. Araka izany dia ao amin'ny asan'ny apôstôly zany no tenin'Andriamanitra nasain'ny Tompo nozaraina androany. Vao ankehitriny moa zany azo tenena moa zany hoe minitra vitsy alohan'ny izao fiaonana izao no nasain'ny Tompo io no nitenenina. Nisy teny hafa ny tsaika nomaniko nandritry ny herinandro, fa rehefa namaky ny teny nandritry ny androany zany dia io no nasain'ny fanahymasina, io no ilazanao sy fampaherezantsika androany. Dia araka izany Paoly no miteny eto. Verina kely amin'ny tantaran'i Paoly izay no tiako apirisiana amintsika, fa ny ao amin'ny asan'ny apôstôly zany rehefa tapitra ny Matthieu, Marc, Luc, John izay mitantara an'i Jesosy Kristy, izay ilay apirisiana amintsika foana hoe vakio raha mandray an'i Jesosy ianao, raha tianao fantatra ny tantara an'i Jesosy Kristy, dia manomboka mamaky ny Matthieu ianao, ny Luc, Marc, John, dia fantatrao iza ilay Jesosy Kristy. Fa noho ny tonga ny asan'ny apôstôly dia nanomboka teo efa tsy teo intsony Jesosy, fa ny fanahy masina no nirahany tamin'ny mpianana. Any amin'ny voalohany any zany asan'ny apôstôly toko voalohany manomboka any dia miteny ny nilatsahan'ny fanahy masina tamin'ny mpianana izy sy ny asan'ny fanahy masina tamin'ny tsirairay avy. Dia manomboka eo raha mamaky ianao zany ny asan'ny apôstôly ny andininy voalohany, toko voalohany, faharoa, dia mahagaga, tena mahagaga mihitsy satria ny tompo namaky an'io ako androany, fa tsy misy miverina foana araka ny iraky ny fanahy masina, araka ny tenin'ny fanahy masina, dia nasain'ny fanahy masina ny andro zay dia niteny ny fanahy masina, dia namangy ny anjely izay iraky ny Andriamanitra. Betsaka ny fahagagana nataon'ny mpanompon'Andriamanitra tao na Petera na ry Stefana zany izay natsoina koa taty aoriana lasa apôstôly, na ny Paoly moa zany eto resantsika rehefa avy eo, fa izaka miteny izy dia misy olona izay irahan'Andriamanitra amin'ny alalan'ny anjely na amin'ny alalan'ny fanahy masina. Dia ny amin'ny Paoly manokana zany hiditra amin'ny alohan'ny diniantsika n'ilay ten'Andriamanitra teo, Paoly manokana dia fantatsika tsara fa jiosy na fanafo, mahafantatra ny lalàna, anisan'ny tena hoe
mahay manam-pahalalana. Zay moa zany no azo fantatry ny maro ankehitriny hoe tena manam-pahalalana izy manam-pahaizana, manamahay fiteny maromaro. Fa anisany nanenjika an' Jesosy sy ny mpianany. Mara-paizy hoe nahazo alalana nenjika an' Jiosy tany Damascus zany noho ny sehoan'i Jesosy tamin'ny hazavana lehibe. Dia tao anatin'izany raha mbola vakizy reto hoe tsara vakitsika manomboka amin'ny andin'ny fahafolo eo no tantaran'ny Paoly zay Saoly izy tamin'ny teo aloha, dia lasa Paoly no nivangin'Andriamanitra dia niona tao anatin'ny fanahy masina niteny tamin'ny Jesosy. Iza moa ianao izy no nazeran'i Jesosy izy za le Jesosy zay enjehanao. Ary hitan'ny olona zany, ny olona naheno zany ary hitany nanomboka teo zany Paoly nahita hoe ty Jesosy ty kay zany tena misy. Zay zany le mifanena amin'ny Jesosy ambara eto foana koa zany hoe tsara sika hoe mifanena amin'ny Jesosy. Raha tsy mifanena amin'ny Jesosy ianao ka mpanara-dia anazy dia eo ianao le vilivilin'ny olona amin'ny zavatra rehetrarehetra. Fa ny tsirairay avy no mila mifanena amin'ny Jesosy Kristy dia miorona tsara. Tafaorona tsara mihitsy ianao rehefa mifanena amin'izay Jesosy zay. Takizay zany Paoly eto fanena tamin'i Jesosy izy nivangin'ny fanahy masina na Ananiasy zay niteny taminy na ry Petera avy eo niona taminy nivangin'ny fanahy masina aloha hoe iona aminy ianao iresaka aminy ianao dia ireo olona maro efa nanomboka ny asa ny apôstôly Paoly dia misy fanahy miteny amin'ny foana na tany ampigadrana ry izy dia tonga amin'ny fanahy misy ny anjely mamaha azy mamaha ny fatorany dia resaka fanahy masina. Amin'izao fotoan'izao rehefa miresaka fanahy masina amin'ny mpiara-mivavaka indrindra ao anatrihan'ny mpiara-mivavaka kristianina dia ozy ny olona hoe mba mianan-kendry koa le rahavavy, lanabavy sy le rahalahy dia tsisy afa-tsy izany fanahy masina izany foana fa nareo ihany ve zany nitenenany fanahy fa zay tsy mba hitenenany fa izay mihitsy rehefa miteny aminao ny fanahy masina dia tsy mangina ianao. Zay zany nefa mila fatarina koa, zay mila mafafantatra ianao hoe raha tena hoe miteny amin'le mpanompon'Andriamanitra ny fanahy anjaranao koa raha miteny amin'ny fanahy masina tsika tsirairay avy samy natsoina raha samy hoe mino an' Jesosy Kristy dia mba miteny koa ianao mba mitenena amin'ny koa fanahy masina takany. Zay no tenka apresiako mihitsy zany tsika maky an'ity asan'ny apôstôly manontolo ity fa zany no resahany ato fanahy masina zay mamangy ny olona sy miteny amin'ny olona. Ka zay zany anisany hoe azo atao hoe ao anatin'ny fampidirana moa zany satria mbola tsy niditra amin'le tenin'Andriamanitra. Vakiko kely fotsiny ny Paoly moa zany amin'ny 220 zay nandeha tany Atena no nahita nitsangana teo ampovoan'ny olona teo tanàna izy zany hoe nareo anisan'ny olona miverina manam-pahaizana sy olona manana ny fahalalana tamin'izany ny Grika fa nisy soratra tamin'ny zavatra soratan'izareo zany hoe ho an'izay Andriamanitra tsy fantatra. Dia eo no nidiran'ny Paoly nanazava aminy izy moa zany Andriamanitra tsy fantatra zany dia izy nanomboka amin'ny 720 dia izy ilay Andriamanitra tsy fantatra io izy notoriko aminareo dia Andriamanitra izay nanao izao tontolo izao sy ny eo amin'ny rehetra izy ny tompon'ny lanitra sy ny tany ka tsy mba mitoetra ao anaty tempolo natao tanana. Raha vakiana tsirairay moa zany dia efa mazava tsara fa izy ny tompon'ny tany sy ny lanitra nanao izao rehetra izao. Eo zany raha tianao fantatra indray zany zay hoe Jesosy Kristy le mamaky amin'ny Matthieu, Marc, Luc, Jean ny asan'ny apôstôly ianao sy ny fanahy masina dia eo ianao rehefa manomboka mandray an' Jesosy Kristy mandray sy tena mino dia mila miverina mamaky koa ny any amin'ny hoe Genesis na amin'ny amoron'Andriamanitra izao tontolo izao hoe ahoana marina moa zany iza tokoa le Andriamanitra rahako ity koa. Fa misy fampianarana ihany koa amin'izay hoe le Andriamanitra rahantsika io dia le Andriamanitra na ny Mosesy ary na ny tany tamizy amoaka ny zanak'Israely tao amin'ny tany Egypta iza le Andriamanitra tokony teneniko amin'ny Farao sy amin'ny zanak'Israely dia za le izy ozy izy Andriamanitra. Raha nyteny zany le Andriamanitra ivavahantsika io tsisy anarana koa izy io. Misy olona mamorona anarana amin'ny teny Hebreo moa zany nandroatana azy nendray hoe sarotra tononona tsy voatonona fa firon'ny olona amin'ny anarana tiany hamonona azy izy fa mila mitandrina koa tsika zay amin'izay anaran'Andriamanitra zay. Fa eto zany raha hitantsika tsara mihitsy dia Paoly eto miteny hoe amin'ny Andriamanitra izay nanao izao tontolo izao sy ny eo amin'ny rehetra izy no tompon'ny lanitra sy ny tany ka tsy mba mitoetra ao anaty tempoly natao tanana.
zany hoe mahagaga zany hoe fantatsika tsara moa zany misy fampianarana zay hoe mianatra mamaky foantsika dia nanao tepoly zanak'Israely nanao tepoly tamin'ny andron'ny Solomona tamin'ny andron'ny Davida fa hoe tonga teo Andriamanitra mipetraka tao fa rehefa tonga Jesosy dia teny mihitsy Jesosy hoe ho ravany izy io tsisy vato hifanongoa dia 70 taona tateoriana dia rava mihitsy le tepoly izay natao tanana neverina fa teo Andriamanitra fa no nanolotra ny tenany teo amin'ny hazo fijaliana Jesosy dia izy hoe rehefa vita ozy izy dia nitritra ny lamba izay nampisaraka neverina hoe ao no misy an'Andriamanitra tao anatin'ny tepoly io fa hatramin'izay dia afaka miditra mivantana ny olona miresaka amin'Andriamanitra ny olona tsirairay avy eo moa zany no itenenan'i Jesosy any amin'ny Matteo 9 izy nefa miteny an'izay fa midiry ianao izy ao amin'ny efitranonao mangingina fa Andriamanitra no amangy anao sy amaly anao amin'ny efitranao. Matteo 9 misy an'izay dia izay teneniny eto hoe mba mitoetra ao anaty tsy mba mitoetra ao anaty tepoly natao tanana. Zay koa zany mila mitandrina tsika amin'ny tepoly. Io misy olona tena mihazakazaka mihitsy manao tepoly manao fiangonana fa marina fa tsara ny miara-mivavaka amin'ny toerana anankiray fa misy ny olona maro mihitsy kehitriny indrindra zay ny fakapanahy amin'ny kristianina everina mihitsy fa ao anatin'le tepoly na ao anatin'le fiangonana no everina fa tsy maintsy ao ihany misy Andriamanitra dia ao ihany tsika nivavaka fa mahagaga fantatsika tsara amin'izao fotoana izao fa hidina matetika izy io. Betsaka ny kristianina miady hoe voay fa any ihany misy fa ny tenin'Andriamanitra tsika tsirairay avy no tepoly. Tsika no tepoly ary tsika no toerana fanahy mason'Andriamanitra ka dia toizako ny tenin'Andriamanitra satria fa nisy fampianarana amin'izany amin'ilay hoe tepoly tsy natao tanana fa tsika natao hoe tepoly tsika no tepolin'Andriamanitra hoy ny tenin'Andriamanitra ary tsika inoana ny fampianarana maro izay efa aseho zany izay efa miseho nandritry ny roa taona izay ao anatin'ity ao amin'ny YouTube ho avy Jesosy na amin'ny Facebook moa zany amin'ny YouTube koa mifondrom-bavaka miady Andriamanitra. Ny 9:20 sady tsy mba topoy ny tanan'olona toy ny mila zavatra. Mahagaga mihitsy le tenan'Andriamanitra vakiana ihany lay izy matetika fa tsy mba topoy ny tanan'olona toy ny mila zavatra. Zany hoe misy tena hoe le misy olona raha manompo an'Andriamanitra ianao zany ka tao mila zavatra ihany tsy izany le Andriamanitra io. Hoe sady topoy ny tanan'olona tao mila zavatra tsy mila zavatra mihitsy. Miaraka amin'Andriamanitra mila mitandrina isika fa mila eritreritra izay moa zany amin'izao fotoana izao ilay hoe ataoko amin'ny telefona antsay ny évangile de prospérité rehefa hoe manaraka an'i Jesosy Kristy dia tsy maintsy manan-karena dia tsy maintsy tafavoaka dia izay manana zavatra tsara trano be fiara be izany natao hoe hiasan'ny fanan'Andriamanitra dia izy ny tena hoe tena tian'Andriamanitra fa eto izy sady tsy mba topoy ny tanan'olona tao mila zavatra. Andriamanitra tsy ao anatin'izany hoe filany zavatra izany fa ianao mihitsy zany no tena tiany tompo hoe anaraka azy. Misy tenan'Andriamanitra kely amin'ny asan'ny apôstôly ihany araka ny teniko teo zany hoe nivakiko ilay asan'ny apôstôly teto ao amin'ny 9:20 toko 20 eo raha vakianao manontolo toko 20 eo dia mitantara ny Simona amin'ilay hoe nanana fanomezam-pahasoavana na hoe nahitany Paoly fa nahitany Petera azafady hoe nanao fahagagana nahita zavatra miseho dia izy hoe andraso andoha vola aminareo dia mba meo an'iny koa. Fa ao amin'ny 9:20 amin'ny asan'ny apôstôly zany dia niteny mihitsy Petera hoe vakiko aminaran'i Jesosy fa hoy Petera taminy aoka ho very mba ny tenanao ny volanao satria nataonao fa azo vidim-bola ny fanomezan'Andriamanitra. Tena nasika mihitsy Petera tamin'izany ary raha vakianao dia fantatra hoe inona ny tohany nahazo an'io olona io avy eo. Izy fa aoka ho very mba ny tenanao ny volanao satria nataonao fa azo vidim-bola ny fanomezan'Andriamanitra. Zay zany no ataon'ny olona matetika hoe ny fanomezan'Andriamanitra io vidim-bola ary zay no fakapanahy tena amintsika kristianina moa zany efa betsaka manara-dia mafantatra tsara hoe iza ilay Jesosy Kristy io dia ohatran'izao izy io fantatsika ny tantarany fa matetika eritreretin'ny olona hoe vidim-bola. Zay ny fianakavianay fa atao amin'ny fiangonana io daholo
ny razambe anay mihitsy ny nanangana an'le fiangonana dia anjaranay io fa mahana toerana manokana zay ao amin'ny fiangonanao ka aza kitikitihana mihitsy zay taranakranony zay efa voavidy vola le toerana sy le hoe le Andriamanitra fa mila mitandrina tsika amin'izany fa sady tsy mba topoin'ny tanan'olona toa mila zavatra ozy izy le Andriamanitra io zany tsy topoin'ny olona mila zavatra fa izy ihany no manome zao rehetra zao aina sy fofinaina ary ny zavatra rehetra zay ny tena Andriamanitra zany ny aina io dia izy manome azy fatatsika tsara fa nisy fijona vavombelona na fampianarana tao maly tety ihany koa zany amin'ny fiaraha-mivavaka nahitry mpanompony dia milaza ny hoe faminaninany amin'ny hoe misy ho tapina ny rivotra tsisy rivotra tsony hoe ho sakanany misy sy hoe fa nisy anjely nanakana an'izay fa nisy mpanohitra zany sitrapon'Andriamanitra ao amin'ny apokalipsy no nazavany azy zay anakana ny rivotra isaky ny vazatany efatra ozy izy ka zay l izy hoe Andriamanitra io no manakana manome aina sy fofinaina ary ny zavatra rehetra so ihany fa amin'izay fanazavana izay afaka mino zany ianao amin'ny fampianarana maly fa so ihany fa nisy anjelin'Andriamanitra zay miteny hoe zay olona misy tombo-kase dia afahana amin'izany ho avy zany efa hitantsika amin'izao fotoana izao amin'ny fanazavany maly fa raha mbola manao masika fotsiny arytsika na betsaka ny olona maty noho ny arety mandingana amin'izao fotoana izao noho ny tsy fisian'ny rivotra dia fatatsika tsara fa tena zava-dehibe ito maninona ny tamin'izany ny apôstôly Paoly no niteny tamin'izany fa tsy hoe za moa zany mamorona eto fa vakitsika mihitsy ny ten'Andriamanitra fa izy ihany no manome zao rehetra zao aina tena zany mihitsy izy le Andriamanitra no miteny izy manome aina sy fofinaina ny sarahany eto ina mahasamihafa ny aina sy fofinaina fa misy antony eo le fofinaina iny rehefa tsoahan'Andriamanitra le fofinaina dia tena lasa iny ary tsy rehefa tsy miverina izy zany dia zay natao hoe fahafatesana ary ny zavatra rehetra koa eto zany dia ninona ny zavatra iainantsika dia Andriamanitra no manome an'izay rehetra zay dia toy zany 19 ary ny firenena rehetra avy amin'ny ray ihany dia namponeniny ambonin'ny tany rehetra zay zany tsika zany firenena iray ihany no namponeniny ety ambonin'ny tany fatatsika raha tantarany any amin'ny tantaran'ny Babela ny olona ny teny ray ihany ny tenin'ny olona fa vao sarahana fa ny olombelona dia iray ihany zay mahatonga antsika olona eo zany raha nyteny izy isaorana ny tompo zay fa nampianary no antsika malagasy ho an'ny olombelona rehetra fa le olona dia iray ihany ny amin'ny siansa moa zany dia manazava hoe ny tambolohany ny mainty ny olona mainty hoditra no tete amin'izao tontolo izao fa noho ny findra amin'ny toerana samihafa dia lasa nanaraka an'izay ny volokoditra ka ny dikan'izay hoe ny olona zany dia mitovy ihany fa araka ny toerana misy anao no manova ny volokoditra sy ny fiainanao nisy fampianaran'ny ray aman-dren'ny pasteur zay dia miteny mihitsy izy hoe maninona ozy izy ny Afrikana no be orona be ozy izy nefa ny vazaha aty toa zara fa misy kely ny olona dia ozy izy hoe mila mifoka rivotra tsara ozy izy any Afrika raha kelikely orona ianao ozy izy ho sahirana ianao amin'ny fitina ny rivotra aty any tena mafana ny aty indray ozy izy mangatsika ny andro dia mila kelikely le oron'le olona fa raha misitina rivotra be mangatsika ianao dia arary koa zany moa zany fanazavana mety hoe mampime antsika fa afantarantsika hoe Andriamanitra no manome zao rehetra zao izy aina sy fofinaina ary ny zavatra rehetra zany hoe iray ihany tsika amin'ny 19 ary ny firenena rehetra avy amin'ny iray ihany dia namponeniny ambonin'ny tany rehetra firenena iray ihany no namponeniny ambonin'ny tany rehetra tamin'izany tsy nresahana zay tena hoe tsy nresahana mihitsy zany resaka hoe volokoditra zany fa i apôstôly Paoly eto no miteny an'izany hoe firenena iray ihany namponeniny amin'ny tany rehetra zany hoe tena olona iray ihany tsisy ny fanavaka vaham-bolo koditra na amin'ny endrika hafa koa fa olona iray ihany tsika rehetra zao zay napetaka Andriamanitra ety amin'ny tany rehetra ety
ary efa notendreny ny fotoan'andro sy ny faritry ny fonenany. De mahagaga mihitsy izy efa nilazay tany amin'ny 2 taona lasa tany nitenenan'ny Paoly tamin'ity hoe efa nitendreny izy ny fotoan'andro sy ny faritry ny fonenany. Misy faritra be da be zany samy fonenany fantatsika tsara moa zany tamin'ny andron'ny latsahan'ny fanamasina dia tonga reo jiosy hafa tamin'ny firenena hafa zany nafantatra atao miteny amin'ny fitentsika koa reto mpianatra reto izay nitenenana ny latsahan'ny fanamasina. Fa samy nanana ny fonenany reo fa nitendreny amin'ny fotoan'andro. Misy fotoan'andro izay anendren'Andriamanitra anao, izay koa ngamba mety hoe révélation filazana azy na tenin'ny tompo amiko eto androany hoe notendreny amin'ny fotoan'andro sy ny faritra fonenany. Mieritreritra na manokana zany hoe nitendreny tamin'ny fotoan'andro teraka tamin'ny Madagasikara dia ny tompo tany dia nalefa ny aty ampitan-dranomasina aty amin'ny faritra fonenany. Gaga ianao hoe to lasa aty indray, misy moa zany io lasa ady-hevitra be amin'ny gasy hoe lasa nitsokany na lasa hoe nahoana reo Andriamanitra no maniraka Andriamanitra mandefa anao amin'ny toerana misy anao rehetrarehetra araka ny teniny tamin'ny Abrahama koa fa amin'ny toerana izay itsahanao azo izy dia eo nefa nomeko anao. Ka izay zany ho antsika na antsika Madagasikara azo tenenina mihitsy zany hoe tsisy tsony mety hoe azo hoe izay faritra vary, izay faritra atsimo, avaratra, ampovoany, fa tena hoe amin'ny toerana izay metrahan'Andriamanitra anao dia eo ianao zany no tokony aneo ny fotoana amin'ny fotoan'andro amin'ny faritra izay fonenana omen'Andriamanitra antsika. Dia ohatry hoe mba hitady an'Andriamanitra izy. Izay mihitsy zany tena zavatra raha amin'ny toerana misy anao eo no tokony hitadiavanao an'Andriamanitra. Raha eo ianao mbola tsy mahita an'Andriamanitra dia afaka mifindra toerana koa. Fa izay zany tena tian'ny Paoly tenena mihitsy hoe amin'ny fotoana sy amin'ny fotoan'andro amin'ny toerana misy anao dia tadiava Andriamanitra, mba hitady an'Andriamanitra izy. Izay zany tiany tenena amin'ilay atena eto hoe etontsika zao androany dia hitady an'Andriamanitra raha tahiny atsapa ka hita azy. Azy ity zany grand A. Raha tahiny atsapa ka hita azy, izay le hoe misy mahatsapa zany raha tahiny, misy ny atsapa, misy tsy atsapa, dia misy ahita, misy tsy ahita anazy, fa izay no iraka atao amin'ny kristianina. Dana ho izy Jesosy mitoriny filazantsara amin'ny olona rehetra dia atao mpianatra amin'ny firenena rehetra. Izay zany izy hoe mba ho atsapa ny olona, mba hita azy. Fa raha tsy zany dia samy mipetrapetraka daholo. Sarotsy tokoa dia tena hoe mipetrapetraka dia hoe fa maninona nareo no miseho eo, fa maninona nareo no miteny. Fa ny irak'Andriamanitra no teny hoe raha tahiny atsapa ka hita azy. Iraky ny tompo rehefa mifidina ianao ao anatin'ny fahateram-bavao ianao nanaiky an'i Jesosy Kristy ho tompo sy mpamonjy ianao dia tsy mipetraka ohatry nataony tamin'ny Paoly ty araka ny teniko teo amboloany hoe nifanena tamin'i Jesosy izy dia tsy mipetraka intsony raha vakianao ny tantara rehetrarehetra ao alohany io ny ao aoriana koa. Dia gaga ianao tena hoe niaritra tokoa ty Paoly ty. Efa avy eo moa zany fantatsika tsara fa tanapigadrana izy nanoratra ny tohany ao aorian'ny asan'ny apôstôly dia ny epistily maro izay nisoratan'ireo apôstôly indrindra Paoly izay anisany nanoratra betsaka tamin'izany no mampahery sy mampianatra ny kristianina izay akantsika fampianarana maro. Fa mbola betsaka izay tenenina foana fa fanahy masina dia mbola miteny hatramin'izao. Raha miteny amin'ny olona anankiray fanahy masina mampianatra ny olona anankiray dia miteny ianao hoe fa maninona izy ny tsy mangina satria nandray ny tenin'ny fanahy masina izy dia miteny. Raha tahiny izy atsapa ka hita azy. Misy tsy mahatsapa araka ny teny teo zany ary tsy ahita azy fa fantatsika azo tenenina mihitsy zany hoe anisany natao hoe fa anisany fidiana teo, izay mahatonga an'izy hoe anisany fidiana teo ihany Jodasy mpianatra Jesosy fa nahita an'i Jesosy Kristy nefa dia fantatsika tsara ny tantarana fa namadika sy nitenen'i Jesosy mihitsy hoe zanaky ny fahaverezana ary. Toizako kely zany 7:20 teo mba hitady an'Andriamanitra izy raha tahiny atsapa ka hita azy kanefa tsy mba lavitra antsika rehetra izy. Le izy eto zany mbola le grand ihany koa. Tsy mba lavitra antsika ny teny tamin'ilay teny ana teo zany ny sasany manko izay le Andriamanitra hoe any Jupiter. Fantatsika tsara efa tonga teo i Paoly sy Silasy tamin'izany fotoana izany dia hoe aty le Andriamanitra tany an-dahanitra tany le kintana hitanay reto no latsaka eto reto. Dia saika ho tompony zareo fa tsy lavitra antsika izy, eo amintsika Andriamanitra ary araka ny teny teo ao aminao izy, ao anatinareo misy ten'Andriamanitra miteny an'izany Jesosy no miteny ao anatinareo, ao aminareo izy.
zay ny tiako tena hoe vakiana tsara ny any amin'ny jaona ao amin'ny jaona Jesosy ny tena miteny hoe tonga ny fanahy famarinina ozy izy a diziny ampafantatrareo ampianatrareo ny zavatra rehetra na zavatra miafina ary izy a dia asehony aminareo ary ao aminareo izy ao anatinareo a izy no hiteny sy ampiteny ihany koa tahaka an'izao ataontsika izao zany rehefa mivavaka tsika hoe mitenena fanahy masina dia miteny ny fanahy masina. Ianao mieritreritra hoe mety rahalahy Erika moa zany ny anarako no miteny fa zahay dia mino fa ny fanahy masina no mampiteny ka dia saorana ny tompo zany rehefa miteny ny fanahy dia avoakantsika izay teny ny fanahy masina. Ny 9:20 fa izy no velomantsika sy etsehantsika ary iainantsika. Mbola verina indray zany hoe tsy lavitra izy a dia hoe izy no velomantsika raha velontsika teo zany hoe miaina dia omeny a fofinaina dia omeny raha velontsika dia avy aminy le grand io zany le izy zany hoe Jesosy Kristy io a sy etsehantsika raha mihetsiketsika tsika dia avy aminy ary iainantsika ny aina dia mbola avy aminy ihany mbola naveriny ihany izy eto araka ny nataon'ny mpanao tononkira sasany teo aminareo hoe fa terany koa isika. Tio zany amin'izany a mety nisy mpamorokira nalaza teo amin'ny tany Grika tamin'izany a nalaza be teo amin'ilay toerana angamany a dia zany ny lohateny sa tao anatin'ilay tononkira fa terany koa isika. Fa tsy fantatry le olona le izy irain'le olona fotsiny a fa tsy fantany hoe iza le niteraka an'io zany a Jesosy Kristy. Zay le ampahafantarin'ny Paoly hoe raha terany koa isika le olona zany terany avaiza zany tsika fa Jesosy Kristy no niteraka atsika eo koa zany le fanahy masina zay a irain'le olona. Eo zany a mety hoe atao anaty finosana kely hoe mila fantarintsika koa ny hira raintsika. Raha mihira ianao a dia mila fantarinao na hira-pivavahana io na hira zao tontolo zao a hoe inona tokoa zany ny tena dikan'ilay tononkira iraiko ito fa mety hitondranao koa zany mbola ho tenenina eo rehefa avy eo hitondranao any amin'ny hafibe io zany tsy tenenina intsony koa moa zany hoe misy zany hafibe zany a misy ny atao hoe lanitra misy ny paradisa fa mila ny zavatra inoantsika sy ny arahantsika dia mila fantarina fa mety hitondranao any amin'ny hafibe fa misy fampianarana amin'izany be da be a tsara mampirisika foana zany a inoantsika ny amin'ny YouTube misy lohateny moa zany mivoaka amin'izy ireny ka dia azontsika inoana araka ny lohateny hoe inona misy ny hafibe sy ny paradisa zany ny lohateny any amin'ny YouTube any ao amin'ny vondrombavaka miady Andriamanitra sy amin'ny ho avy Jesosy Kristy zay ny lohateny ampitondraina anazy. 9:20 satria teraka Andriamanitra isika dia tsy mety raha ny fomba n'Andriamanitra no ataontsika ho tahaka ny volamena na volafotsy na vato voasoratry ny fahaizana aman-tsainy olombelona. Dia mbola nitoy ihany ny fampianaran'ny Paoly eto manazava izy eto manazava amin'ny tany ateny izy amin'ilay olona mihaino azy zany efa hitan'ilay olona fa aliana ary fantany hoe manaiky an'ilay Andriamanitra mpamorona sy le manome aina sy manome ny zavatra rehetra antony zavatra rehetra dia nasaha amin'izay izy eto ny teny satria teraka Andriamanitra isika dikany zay zany efa niteneny amin'ilay olona reo hoe teraka Andriamanitra koa ianao teraka Andriamanitra koa nareo izay mihaino eto ankehitriny. Tamin'ny voalohany no mety tsy fantatrareo ilay izy ilay Andriamanitra tsy fantatra fa manomboka izao dia teraka Andriamanitra koa isika. Zany hoe isika zany na Paoly fantatsika tsara fa fantany tsara ilay Andriamanitra fa misy Andriamanitra ilay Jesosy Kristy tiany ambara ihany koa avy eo hoe teraka Andriamanitra isika dia tsy mety raha ny fomba n'Andriamanitra no ataontsika ho tahaka ny volamena. Eo zany no miditra ny amin'ny resaka hoe fanompoan-tsampy. Raha apetraka ao amin'ny fomba n'Andriamanitra hoarinao amin'ny volamena hoe misy zavatra tsara tia volamena nataoko endrika tsara dia io no nataoko sarin'i Jesosy io na nataoko ohatran'izao dia io no efa manantona eo dia eo fa amaly anahy eo Andriamanitra Jesosy Kristy. Tsy amin'izany Andriamanitra. Na amin'ireny hoe lacroix zany filazantsika nataonao volamena io nataonao hazo fa raha eo ianao mieritreritra hoe eto Andriamanitra amin'ity zavatra ity dia eny ny azakazaka hitady an'Andriamanitra amin'ny ambototry ny izany ny endrika iny nasehoana io teo Jesosy nanolotra ny tenany fa tsy amin'izay misy olona tena mino mihitsy hoe etsy amin'ny
etsy amin'n'itsy fiangonana itsy any, etsy amin'n'itsy azy fijaliana tsy amin'ny realina itsy, eo tena mihaino vavaka Andriamanitra ary zay tena imponao moa zany hoe anisany tao anatin'izany ny tena tamin'ny fahatanyrana hoe de miazakazaka foana fa indray miala tao ianao de efa ny ataonao ihany nataonao fa mila hoe eo zany no idirantsika rehefa fa ampianarin'ny tompo eo ny amin'ny hoe famasina sy famarinana avy eo na volafotsy izy dia tsy mety raha ny fomba an'Andriamanitra no ataontsika ho tahaka ny hoe mety hoe ratsy ny andro moa zany aty moa zany andro mangatsika manomboka manorana ihany koa fa mialatsiny raha somary miandry kely satria hitako eto amin'ny telefona moa zany no miresaka amintsika ankehitriny dia hitako eto hoe misy miala kely le réseau ka somary miandry kely azafady dia atoizantsika moa zany ny fampianarana teo hoe ho tahaka ny volamena na volafotsy na vato voasoratry ny fahaizana ama-tsain'ny olombelona. Eto zany tena tsy avy amin'ny hoe sain'ny olombelona ozy izy na voasoratry ny olombelona no anarahantsika ny tompo. Men'Andriamanitra fahaizantsika, meny fahalalana fa araka le teny teo aloha teo mila mandray ny fanahy masina ianao, mila mibebaka. Mbola ho tenenin'ny tenin'Andriamanitra eo rehefa avy eo zany fa efa mifanena amin'i Jesosy ianao mandray ny fanahy masina dia izay ianao no manambara marina hoe inona marina no lazain'ny tenin'Andriamanitra ho an'ny olona. Fa tsy ilaina ny fahalalana sy ny fahaizana araka ny teniko teo fa ny teniny teto mihitsy dia tena hoe vato voasoratra ny fahaizana ao-an-tsain'ny olombelona tsy amin'izany. Ary fantatsika tsara hoe vato voasoratra moa zany eto hoe azo ampatsahivana kely, ampahoarina kely ny amin'ny nandroatan'Andriamanitra ny didi folo tamin'ny Mosesy, tsy avy amin'ny olombelona eo, tsy voasoratra tamin'ny sain'ny olombelona ny didi folo raha nandray an'izany Mosesy. Fantatsika tsara ny tantara zay hoe rehefa voafantatsika Jesosy Kristy ao Matthieu, Marc, Luc, John sy ny asan'ny apôstôly dia manomboka miverina mamaky any amin'ny Genesis any tsika fatarana hoe ao anaty koa zany namangian'Andriamanitra amin'ny Mosesy ny tenenany sy nanaovany any didi folo. Dia izay zany hoe tsy fahaiza ama-tsain'ny olombelona no nandroatana sy ahafahantsika mifampahery fa arak'izay teny zay hoe mangataka ny fanahy masina tsika ka raha ny fanahy masina no miteny dia izy no mampiteny sy mampianatra antsika ny tenin'Andriamanitra, andehanantsika hiorina amin'ny fahamarinana sy ny fahamasinan'Andriamanitra. Amin'ny 1:30 ary Andriamanitra ninitsy nijery ny andro ny tsy fahalalana fa ankehitriny izy mandidy ny olona rehetra amin'izao tontolo izao hibebaka. Zay zany izy nanomboka nazava tao amin'le antenany teto zany hoe izy le Andriamanitra, tsy Andriamanitra vita amin'ny hazo, amin'ny volamena sy amin'ny fahalalan'olombelona io fa ary izy dia Andriamanitra mamindra fo. Zay moa zany amin'izao fotoana izao Jesosy tamin'ny nahatongavan'i Jesosy teneniny zany hoe andron'ny fahasoavana izao, tsy amin'ny lalàna intsony fa fahasoavana ka dia samy manao izay tiany ihany ny olona ao anatin'ny fahasoavana dia rehefa tonga ny fahalemena, fahotana dia ny fahasoavana dia hamindra fo ihany ny tompo. Fa amin'izany andron'ny fahasoavana zany dia misy miteny eto hoe tsy ninitsy satria izy azafady amin'ny 1:30 ary Andriamanitra ninitsy tsy nijery ny androny tsy fahalalana. Raha mbola ao anatin'ny tsy fahalalana ianao zany hoe ao anatin'ny fahasoavana amin'izao andro zao efa tenena mihitsy hoe andro farany. Tsy farandro araka ny efa tenena foana, tsy farandro dia misy mamorona hoe farandro fa andro farany. Fotoana farany hiverenan'ny tompo zao iomanantsika amin'ny fiverenan'ny tompo. Raha hiverina any amin'ny ranon'ny lanitra ny tompo izay ny antony hoe hifampaherezana mba anisan'ilay akarina ventsika tokoa. Dia izay hoe tsy nijery ny fahalalana izy sy tsy fahalalana fa ankehitriny izy mandidy ny olona rehetra amin'izao tontolo izao hibebaka. Efa tamin'ny andron'ny Jaona mpanao batisa nefa miteny an'izany foana izy, tsisy afa-tsy izay foana anie notoriany. Ny hibebahana raha fiangonana izy tsy mitarika ny olona hibebaka, tsy mitory ny fibebahana dia mila mieritreritra ianao. Raha mitory foana izy ny développement personnel, ny amin'ny prospérité sy ny rehetrarehetra, mila mieritreritra ianao fa ny tenin'Andriamanitra isika mitory. Paoly ato isika mitory nisy tenin'Andriamanitra isika ho zaraina teo manko any amin'ny asan'ny apôstôly 9:20 any sy ny 7:20
rehefa nitsaraina izy teo Paoly zany rehefa samborona dia nitsaraina tao anatrehan'ireo mpitondra tany a Roma, Félix sy ireo mpitondra hafa. Dia isaka ny atson'ireo olona mpitantana izy satria nafindrafindra foana izy tsy vitan'izareo mitsara anazy. Dia tsisy afa-tsy ataony afa-tsy mitory hoe iza ilay Jesosy Kristy toriko ito. Manazavatra any amin'ny voalohany izy ohatran'izao io Jesosy io. Zao io tamin'ny razanay tany Ezipta, tany amin'ny zao dia iza ilay Jesosy izy nombona teo amin'ny fijaliana, nitsangana tamin'ny maty dia izay foana ny averiny. Isaka ny miona amin'ilay olona anankiray izany dia averiny dia farany ilay Félix niteny hoe raha izao ohatra ny tadiavinao ho kristianina koa fa zany izay. Dia izay mihitsy ny tena teniny hoe rehefa mihaino ianao izy dia anjaranao fa ianao ary niteny mihitsy izy tamin'izany tsy ho ela ozy izy dia ianao sy ny ankonanao dia anisany ho antson'Andriamanitra koa. Ka izay zany izy hoe dia mandidy izy fa ankehitriny izy mandidy izao ny olona rehetra amin'izao tontolo izao hibebaka. Izay fibebahan'izay no toriana foana. Mila mibebaka tsika raha atao anatin'ny fahotana, atao anatin'ny tsy fahalalana. Araka ny teny teo aloha teo, atao anatin'izany koa ny tena teo aloha. Manao ihany izay dany kibo mieritreritra amindra fo ihany ny tompo fa rehefa tonga tokoa kay ny fitsaran'Andriamanitra tsy izay ny tena teniny koa. Tonga hitsara an'izao tontolo izao izy. Mbola tenenina moa izany fa efa azoko efa vakiana sady ao amin'ny asan'ny apôstôly toko 10:12. Asan'ny apôstôly toko 10:12 mivaky toy izao hoe ary izy nandidy anay hitory amin'ny olona ka hanambara fa izy no voatendron'Andriamanitra ho mpitsara ny velona sy ny maty. Zany tena ny apôstôly zany no niteny tamin'izany satria izy nirahana izy mifatotra foana zareo reo ao anatin'ity asan'ny apôstôly ty dia rehefa manomboka mitory ny mpianatra dia enjehana, dia kapohina, vonoina fa izay mijoro izay mijoro mason'ny olona zany satria ho tsarain'ny olona foana izy dia manazava izy eto ary izy nandidy anay hitory amin'ny olona ka hanambara fa izy no voatendron'Andriamanitra. Jesosy io zany ho mpitsara ny velona sy ny maty. Izay Jesosy Kristy mpitsara ny velona sy ny maty izay koa mila tenenina fa tsy hoe Jesosy mpamindra fo tena fitiavana io nareo dia zany foana ny nareo tsy fitiavana io Jesosy io. Efa tao anatin'ny 2000 taona izy nefa niteny an'izay tao anatin'ny fotoana fahasoavana zany fa amin'izao fotoana izao tonga Jesosy tsy ho ela izy dia ho tonga hitsara ny velona sy maty araka ny teny teo 1:13 satria izy Jesosy eto efa nanendry andro iray izay hitsarany izao tontolo izao. Tanao arak'izay zany izay teny izay ihany koa nefa miverina eto fa izy efa nanendry andro iray izay hitsarany izao tontolo izao amin'ny fahamarinana amin'ny alalan'ny lehilahy iray voatendriny. Zany hitsara izao tontolo izao amin'ny fahamarinana izay ilay tenentsika teo hoe nitory teny rehefa mitory an' Jesosy Kristy naiza dia tsisy afa-tsy ny fahamasinana sy ny fahamarinana. Rehefa ao amin'i Jesosy ianao miaina ao anatin'izany dia hitanao pasoavana fa omeny anao zavatra rehetra hozy izy. Amin'ny Matteo 9 ihany raha vakitsika hatramin'ny farany dia hozy hoe ka tsao aloha ny fanjakako sy ny fahamarinana dia ao aminareo ny zavatra rehetra. Ny fanjakana dia tsy ilay fanjakana amin'izao fotoana izao. Io koa zany efa nisy fanazavana natao tamin'izay ny olona mieritreritra hoe fanjakana Jesosy hoe raha vao tonga eto zany miaraka amin'ny Jesosy dia azo fitantana lasantsika ny fitondrana io nivavaka ho an'ny firenena izay ka ny ekipanay ny tokony tafajanonao fa rehefa tsy ny ekipanay dia tsy Andriamanitra ny ao. Fa ny fanjakan'Andriamanitra tsy ety amin'izao tontolo izao fa ny Jesosy nefa miteny fanjakana dia any an-danitra. Tanjontsika zany dia ny ahita ny eo amin'ny Jesosy Kristy any an-danitra ozy Jesosy hoe mba etiako ozy izy bavaka tamin'Andriamanitra izy tamin'ny rainy mba hita eo amin'ny seza fiandrianako ireo mpianatra ireo. Seza fiandrianan'i Jesosy tsy nijanona teto izy fa nandeha niakatra any an-danitra. Ka izay zany no hoe hitsaran'ny olona izy hitsarany izao tontolo izao amin'ny fahamarinana amin'ny alalan'ny lehilahy iray voatendriny Jesosy Kristy zany izay no tian'ny apôstôly Paoly eto lazaina tamin'ilay ateny ihany eto. Koa efa nanome vavolombelona ampin'ny olona rehetra izany izy. Efa nanome vavolombelona ampin'ny olona rehetra izany izy tamin'ny nananganany azy tamin'ny maty. Mba tsy halavan'ny fotoana moa zany betsaka ny ten'Andriamanitra azo hanazavana ny ten'Andriamanitra ny amin'ny Jesosy Kristy fa izay
ilay Jesosy Kristy zany a no tia ny Paoly nazavaina tamin'reto ateny ihany reto a fa nitsangana tamin'ny maty io Jesosy io. Ary eto dia mbola mampahafantatra antsika fa rehefa mitory an Jesosy Kristy ho anahy manokana zany mbola veriko ihany zay fa nitory an Jesosy Kristy zany a na Petera na ry Paoly sy ny rehetrarehetra dia efa mitory izy manazava ny tantaran'i Jesosy hatrany amin'ny firazanana zay no tiako hoe raha eninao vakianao tsara mihitsy ny amin'ny asan'ny apôstôly ity ny amin'ny toko enina amby roapolo efatra amby roapolo faharoa amby roapolo isaky ny manazava izy dia manazava ny tantaran'i Jesosy hatrany amin'ny an'izao tontolo izao mihitsy. Dia miteny foana izy ny amin'ny olona hoe natsangany amin'ny maty, nitsanganan'i Jesosy tamin'ny maty. Zany no atao lazainy. Mahagaga hoe tsy miteny mihitsy izy matetika amin'ilay hoe tamin'ilay teraka. Fa ny fitsanganany amin'ny maty na ny loran'ny tenany teo amin'ny hazo fijaliana dia ny rahan'i Jesosy Kristy ny ampimanadia ny olona. Izy tsy mitantara mihitsy rehefa mahita ny tenin'Andriamanitra eto ianao, tsisy mitantara mihitsy aton'ny apôstôly hoe tamin'izy teraka. Tamin'ny tantaran'i Jesosy any amin'ny Matthieu, Marc, Luc, Jean no milaza tantara fotsiny ahafantaran'ny olona hoe zao nahatongavan'i Jesosy Kristy ty amin'izao tontolo izao. Fa ny ankoatr'izay tsy mitantara an'izany intsony ny apôstôly hoe iza ilay niteraka azy ahoana n'ilay naterahany fa Jesosy no teneniny eto dia izy nanolotra ny tenany nanolotra ny rano teo amin'ny hazo fijaliana ho fanadiovana ho fanavaozana antsika. Zay no nahatonga anazy eto amin'izany andininy faha 1:30 zany iverina vakiana manontolo zany amin'ny asan'ny apôstôly toko 7 ty hoe satria izy no nanendry andro iray izay itsarahany izao tontolo izao amin'ny fahamarinana amin'ny alalan'ny lehilahy iray voatendriny. Koa efa nanome vavolombelona ampin'ny olona rehetra izany izy Andriamanitra moa zany na Jesosy tamin'ny nananganany azy tamin'ny maty. Le Jesosy Kristy nitsangana tamin'ny maty velona mandrakizay zany zay notoriana zay no ambarantsika isan'andro ka dia engany tsika tsiraray avokoa mba samy handray an'ilay Jesosy Kristy velo io. Misy tenin'Andriamanitra ary any ngamba no araka ny teny teo fa izy tsy nijery ngamba ny tsara verenana kely any tsy nijery amin'ny ino misy teo tsy nijery ny andro ny tsy fahalalana ozy izy fa Andriamanitra koa tsy azo vazivaziana. Raha tamin'ny mbola tsy nahalala an'izany ianao zany hoe tsy mibebaka tsy nanaraka tsara an'Andriamanitra dia mety voavela helika ihany ao anatin'ny famindrapo araka ilay teny teo ao anatin'ny fahasoavana ny famindrapo. Fa rehefa tonga aminao ny tenin'ny Tompo miala amin'ny fahotana sy ny faharatsiana rehetra andeha amin'ny fahamasiana sy ny fahamarina zay no apprecieko anao zany fanazavana an'izay mihitsy amin'ny fampahirezana izay nentin'ny mpanompono maly amin'ny daty maly zany hoe inona moa zany ilay zavatra ratsy, inona ilay ratsy tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra tsy tokony ataontsika dia zay no appreciena antsika ampahery antsika mandrakariva ny famaranany an'ilay tenin'Andriamanitra moa zany eto amin'ny asan'ny apôstôly angamba vakiana ihany ahafantarantsika hoe ahoana moa zany ny hafaran'ilay tantara rehefa nitory tamin'ny ateny ihany izy. Ary raha nare ny amin'ny fitsanganan'ny maty izy dia niomeny sasany ary ny sasany kosa nanao hoe mbola iainanao indray izahay ny amin'izany zavatra izany. Ary Paoly dia niala teo aminy. Anefa ny olona sasany niray taminy kanino mba naman'izany Dionisio, Areopagita sy ny vehivavy anankiray atao hoe Damary ary ny sasany koa. Ohatran'izay zany raha mitory ny fahamarinana amin'ny olona androany mitory aminao dia ozy ny olona sasany hoe me fotsiny zay zavatra efa heninay foana zany mba mitantara koa zany ny rahalahy fa toy zany rehefa mihaino ny fahamarinana ny olona misy me fa misy koa ny mihaino. Misy ny mihaino ary naseho aneto zany nisy vehivavy anankiray reto ny magaga hoe manina no tonono manokana mihitsy ny anaran'ireto olo reto fa tononony fa misy olona izay vonona handray an'i Jesosy ny bebaka dia handray an'i Jesosy ho tompo sy mpamonjy mba tahaka izany koa ianao androany raha maheno zao fanazavana zao. Teneniko hoe fanazavana tsy hoe toriteny izy io. Misy hoe dia hoe tena toriteny tsisy tena hoe toriteny fampianarana ten'Andriamanitra mihoatra ny hafa fa tena fampifantarana fa iza ilay Jesosy Kristy arahantsika, iza ilay Andriamanitra ivavahantsika dia ahoana ny tokony ataontsika amin'ny fanarahana azy dia mila mibebaka ozy izy
rehefa mibebaka tsika mbola hotenina amitsika koa zany mba mibebaka ianao raha vakianao zay mbola teniko foana veriko foana fa raha vakitsika tsara mihitsy ny tantara rehetrarehetra zay olona nibebaka nandray an Jesosy hoe nahita ny fahagagana nataon'i Jesosy ao anatin'ity asany apôstôly fotsiny ity ary rehefa mibebaka ireo dia natao batisa ka mila enitsika koa zay fampianarana mbany hoe inona ny manonona no atao batisa rehefa mibebaka ny olona vao atao batisa fa tsy atao batisa ianao voateraka ianao dia atao batisa dia fa rehefa mibebaka ianao mahatsaro ny tenanao mihitsy hoe tena miala tamin'ny fahotana sy ny ianao lehibe io ny miala amin'ny fahotana dia amin'izay ianao no atao batisa mbola fampianarana hafa zany efa be da be ny fampianarana amin'izay koa fa tsara ho enitsika mandrakariva zany sy arahantsika tsika moa zany ety ihany mifampahery ety foana fa dia izay ny antson'ny tompo amin'ny zao fiaraha-mivavaka zao dia ny fampaherizantsika hitahirin'ny solika zany ozy zany ny tena teny tompo zany hoe hitahirin'ny solika mba tsy ho anisy an'ilay virjina 5 adaly isika fa mba anisy an'ilay 5 endry ka mba hitahiry rehitra foana ny solika fa tsy ao anatin'le raha maty ao anaty misy moa zany zay mety tena mba nalemy kely zay tamin'ity fa amin'in'le fahafatesan'ny solika anao iny no tonga ozy izy mipapakatra dia ozy izy hoe hidy ny varavarana dia aveo ianao andondona fa ozy tsy fantatra ianao ka zay no atahorantsika zany mba hifampaheritsika tsiraray avy mba ho anisan'ny akarona mba ho anisan'ny tafiditra ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra ka dia misaotra amin'ny tompontsika miteny sy ny famparezana nomeny androany voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany tompoko ka dia mahereza indrindra hivavaka tsika alohan'ny amaranantsika amin'ny fotoana hisarahantsika eto vavaka tsika rehetra ry Andriamanitra ray i Jesosy Kristy tompo fanahy masina misaotra anao zay satria ianao miteny aminay ianao mampafantatra ny sitraponao ianao no manazava ny teninao amin'ny alalan'ny fahainao masina zay dia fitaovana fotsiny ihany ka dia misaotra indrindra tompo amariny ny teninao masiny ny teninao ary araky ny teninao tsy hiverina foana aminao ny teninao raha tsy efa mamoto sy miasa eny manapatapaka tahaka ny sabatra lolela ozy ianao zay any anatinay rehetra any zay tsy anao rehetra dia soronao fa mba ho anana finono zay tsy tahaka an'ireo ateny ihany zay niome sy ny salasala fa tahaka ireo zay nandray ary vonina anaraka anao ahita ny voninahitra ao ny tsiraray avy ka manomboka izao dia ianao ny tokonay sy herinay ka dia tehirivo zay tsiraray avy tehirizo ambany elatrao Jesosy tsy mahanafa-tsy ianao zay tsy mahanafa-tsy ny herinao sy ny fahefanao ka dia ambiny mandrakariva zao asa zao voninahitry ka dia aminaranao Jesosy sy nanaovana izany vavaka zany niza manolo tena androany maheno zao fotoana teny zao dia ianao hamangy azy ahafahany manolo tena androso amin'ny fanarahana anao hijanona amin'ny fahamasina sy ny fahamarinana tokoa ka dia misaotra Jesosy Kristy satria tianay isan'andro ianao misaotra mamaly vavaka voninahitra ny dera sy ny haja ho anao rery ihany Andriamanitra ray zanaka fanahy masina Alleluia Amen Amen dia misaotra ny tompontsika ry havana tanteraka ny fotoana androany zay efa natao fa mivantana foana moa hatramin'izay fa hatramin'ny zao voalohan'ny taona zao dia araky ny fanazavana teo ny asabotsy zany dia mipanompony Felicia Andrenasolo zay any Verivier no mandeha mivantana amintsika isaky ny asabotsy amin'ny 6 alina mitondra ny vavaka sy fampaherezana ihany koa fa izady isaky ny alahady ohatr'izao zany manomboka amin'ny 9:00 dia hifampaheritsika hitondra ny tenin'Andriamanitra ka dia voninahitra ho an'Andriamanitra rery ihany izy no miasa amintsika tsiraray avy ka dia manao veloma aminao raha sitrapon'ny tompo raha mbola tiany zany tsika iona mbola tsy miverina izy dia eto indray tsika amin'ny lahady herin'ny tahaka izao veloma tompoko Amen